Miarahaba tombo kilasy tomboko vavy tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana journal de l'économie arahinao isaky ny alahady eto amin'ny fahitalavitra Cool TV tahaka ny mahazatra dia manambahiny ny fandaharana ao amin'ity androany ity fa mialohan'izay dia manasanao anaraka fanadinana anankiray. Nandera hoanina tamin'ny taon-dasa ny tsenan'ny huile essentielle nandritra ny enim-bolana mahery nisy ny Covid-19. Niakatra 10 ny mpanjifa araka ny fanazavana mpisehatra amin'ny fanodinana huile essentielle nanaovana fanadihadiana. Saika ny rehetra no manjifa mivantana ny vokatra amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana. Ny famokarana moa zany ina efa mamokatra foana dia famokarana efa hoe iny foana isa-taona fa tamin'ity fotsiny ohatra hoe lasa nirona bebe kokoa an'ny mpanjifa direkta zany ny mpamokatra ny tena marina fa teo aloha mbola misy hoe misy le paka entana lefa export ohatran'izany dia mizarazara fa tamin'ity zany tena ohatrany hoe tonga de ohatrany hoe natokana ho an'ny vahoaka malagasy ny anay vokatra zany. Raha ny anay zao dia eo amin'ny 200 litres teo ny ravisaranay. Lasa ohatrany hoe lafinay zany tamin'ity hoe natao mise en flacon. Isan'ny mbola azo trandrahiny ampiroboroboana ny seha-piariana araka izany ny tsena anatiny hatreto. Mbola tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ankilan'ny vidiny araka ny fanazavana. Ankoatra ny fahefa-mividy amin'ny ankapobeny, lesoka ny tsy fahafantarany malagasy ny vokatra ka tsy ahafahana mametraka ny vidiny araka ny tokony ho izy, na eo aza ny vidangany mahasokarina. Raha hely crise fotsiny zao tena taonina vao mahavita huile essentielle hoe mahazo iray. Dia ny reny ilang reny koa tena amin'ny taonina vao mahazo. Longoza, reny zavatra eritreretintsika hoe plante sauvage ny fieritreretantsika azy fa tena quantité be da be zany vao mahazo. Dia iny nefa ny tsy voafaritra le vidiny satria hitanao ohatrany hoe nieritreretin'ny mpandray entana hoe nalaina fotsiny ve reny nefa tsy misy be da be loatra ny reny vitsivitsy ihany dia mitaditady be ianao raha vao mahita. Maro araka izany ny fangatahana ataon'ny mpisehatra amin'ny fitondram-panjakana, indrindra ministera voakasika, santionany fanalalahana ny famokarana huile essentielle ary ny fampidirana azy, ho isan'ny fanafody azo itsaboana eto Madagasikara. Izay ary ny amin'ny fanadihadiana iny fa miaraka amintsika eto amin'ny fandaharana ao amin'ity androany ity ny filohan'ny groupement des exportateurs d'huile essentielle de Madagascar Andriamatoa Rakotosan ny Rina Olivier Tongasoa ato anatin'ny fandaharana journal de l'économie. Mankasitraka tompoko dia miaraba anao ihany koa dia miaraba ny mpanaraka fandaharana. Araka ny fanadinana raha antsika teo dia mikasika ny huile essentielle na ny lohamenaka ny iopana ny fandaharana ao amin'ity androany ity. Eto ianao androany Andriamatoa filohan'ny groupement des exportateurs d'huile essentielle de Madagascar inona marina moa no atao hoe huile essentielle na izay hoe lohamenaka izay. Ny huile essentielle dia armazay lohamenaka izay menaka azo avy amin'ny fitanehana na extraction par hydrodistillation zany hoe tamin'ny vapeur zany na avy amin'ny plante izy io ravina na avy amin'ny graine, poivre, girofle na avy amin'ny rhizome na sakamalaho sy ny tamotamo ihany koa. Dia rehefa mandeha ny extraction dia azo zany lohamenaka na huile essentielle ao anatin'ilay plante. Dia ny ampiasana azy moa maro indrindrandrindra azo avy any anaovana ranomanitra any amin'ny parfumerie, ao ihany koa ny arôme alimentaire, ao ihany koa ny any amin'ny aromathérapie sy ny cosmétique izay efa hitantsika eny any amin'ny produit de beauté na koa anaovana traitement reny. Izay angambany. Firy moa zany nareo amin'izao no mivondrona ao anatin'io groupement des exportateurs io dia nandritra izay hoe 10 volana nisy ny fiboahana teto Madagasikara izay vokatry ny fiparihan'ny valinaretina Covid-19 mety ohatrany ny ahoana ny mikasika ny sehatry ny fanodinana lohamenaka. Ny mpikambana ao anatin'ny GEHEM zany groupement amin'izao dia 5 zay hatreto. Tsy mpisehatra rehetra koa no mpikambanao aminay misy maro ihany koa mbola tsy mpikambanao anatin'ny exportateur fa hatreto aloha 5 zao membre ao. Ohatran'ny secteur d'activité rehetra ihany fiariana rehetra nandalo
atao tsarotra ihany koa ny huile essentielle atao anatin'ireny crise ireny na dia nisy ary ny hoe isaorana manokana fanjakana ny famelana ny izay ampiarina huile essentielle hamokatra. Hitanao ihany hoe nisy ny fanakanana ny lalana tsy afaka nivoaka nefa dia ny huile essentielle ny ankamaroany dia any amin'ny faritra any avokoa. Dia teo zany anisany nanahirana ihany koa teo koa ny tamin'ny exportation ny vol izay indray mandeha isan-kerinandro na indroa ihany dia voatery ny hena zany dia nisy impact lehibe ihany taty amin'ny sy ampiarina huile essentielle na lohamenaka iny valana retina iny. Ohatra zavatra rehetra koa nefa misy ataoko hoe opportunité nitranga tamin'ilay izy ohatran'ireny efa hitantsika ireny hoe ny ravitsara lasa niakatra be ny demande ao ihany koa ny produit hafa toy ny mandrava sarotra na ny produit base de cinéole moa zany ireny. Tao kosa nefa tena nidina be ny vidiny dia ny huile essentielle izay atao makany amin'ny ranomanitra parfumerie fine indrindrandrindra izay araka ny hitantsika hoe erak'izao tontolo izao marché moa exportation ataontsika lasa tsisy mividy firy intsony satria tsy mivoaka ny olona, tsy mahazo mivory ny olona dia tsy manao ranomanitra izy dia nidina be mazava ho azy ny demande indreny dia maka ohatra amin'ny ilang sy ny géranium zao tena nitotongana tanteraka ny vidiny. Rehefa atao nefa moyenne azo atao hoe famenomenao ihany izy anankiroa zay no ohatrany hoe karazany hoe ilazako an'ilay avantage nyty sy ampiarina iray ity maro be ny produit ao anatiny satria dia misy any hatrany amin'ny hitantsika 12 000 espèces ny endémique eto Madagasikara. Arak'izany zany raha nisy ny tsy fetezana tamin'ny produit sasany mba ny compenser ny taty amin'ny produit sasany dia fameno tao ihany ilay izy. Ohatrany indray mety hoe eto Madagasikara izay fampiasana huile essentielle izay efa isan'ireo manjifa ny lohamenaka vokarinareo mpamokatra ve ny mponina eto Madagasikara sa hoe natokana indrindrandrindra ho an'ny fanondranana sy ho an'ny any ivelany ny fampiasana izay huile essentielle izay indrindra hoe tao anatin'ny fotoana fiboana iny ozy ianao hoe niakatra kely ny tany fampiasana an'izy ireny teto amintsika fa efa mahahenika an'ilay hoe fanondranana ve? Mbola somary lavidavitra angamba hatreto aloha ny huile essentielle lohamenaka dia ny destination zany exportation ny majorité zany mihoatra lavitra ny ataoko hoe mihoatra ny 5.7 isan-jato any raha maka salanisy à peu près tsika. Marina fa nitombo ny fampiasana azy teto satria samy nandeha ny panika moa hoe iza moa tsy mipanika tamin'ity arety mandoza ty dia nampiasaina daholo zavatra rehetra. Ny huile essentielle moa tsara fahafantarana hoe ny huile essentielle dia mampiakatra ny défense immunitaire manina fa manina vertu betsaka izy fa izay anisan'ny rôle ngeza be. Misy ny antibactérien, misy ny anti-inflammatoire, misy ny antifongique dia nampiasain'ny olona izy tamin'ireny fotoana ireny dia niakatra tokoa ny fampiasana azy teto an-toerana na izany na tsy izany ary nefany rehefa natao hoe tatao anatin'ny ray volana angamba izay efa nihena be indray ny fampiasana azy dia raha ny teto an-toerana fa ny exportation moa mandeha foana. Donc somary tsy manana salanisa mazava ako hoe tena hita hoe tena firy marina fa ny zavatra hita dia betsaka ny demande teo teto anatiny fa kosa ny exportation ihany aloha mbola tena mbola destination ny huile essentielle mbola le tsy haiko na le culture atsika koa angambany amin'izay. Mety mampiditra eo amin'ny ohatriny eo anatin'ny kitapo-mbolam-panjakana izay sy ampiarina lohamenaka izay. Betsabetsaka ihany raha tsy ilaza hoe manomboka avy any amin'ny eo koa zany hoe mahatsara an'ity sy ampiarina misy anay ity raha aloha zany ny impact any amin'ny tatsaha satria dia ny mpamboly no mpamatsy anay matière première na eto amin'ny aty aminao plateau zany na any amin'ny faritra ihany koa an'ny girofle, poivre. Donc raha ny hetra alohan'ny fanjakana zay manomboka any amin'ny commune ianao efa misy aloha ny ristourne dia avy eo mifindra amin'ny région dia misy ihany koa ny ristourne régional indray zany zay avy eo indray misy ny TVA amin'ny transport
dia avy eo indray a misy ny ataoko hoe redevance à l'exportation zany hoe misy karazana izy io ny redevance à l'exportation aloha hatreto dia ny huile essentielle mandoa 1,5% ny facture FOB alohan'io nefa misy vola aloha ihany koa amin'ny ministère amin'ny ministère de l'environnement et développement durable zay raha ohatra ka nambolenao le matière première dia mahazo certificat de mise en culture ianao fa raha ohatra kosa ka ala-panjakana nakanao anazy na zava-maniry sauvage dia misy an'ilay atao hoe convention de collecte indray zay varie izy io misy entre 2% 3 arakaraka le produit zany io dia zay rehetra rehefa tambatra ao raha natao ny kajy vitanay a misy hoany manodidina 700 ny exportation any zany dia vola zaraina amin'ny fanjakana sy ny communauté rehetra zany hoe miainga hatrany amin'ny fokontany ny commune ny région mandra-pahatonga hatrany amin'ny satria mandoa etra ihany koa ny ao amin'ny secteur IR atambatra rehetrarehetra akoatra ny redevance à l'exportation dia eo manodidina 700 zany hoe ameko ohatra ianao zany tamin'ny 2018 ny huile essentielle nanao chiffre d'affaires 104 millions de dollars tamin'ny 2019 eo amin'ny 94 millions de dollars dia maka antsika raha atao kady tsotsotra zany dia manodidina 7 millions de dollars teo zany nefa nampidirina tany amin'ny kitapo-bola-panjakana confondu zay hatrany amin'ny base. Iverena kely mikasika ny fampiasana an'ilay huile essentielle teo hitantsika ny amin'ny mandinina zany hoe eny rehetra eny ny fivarotana an'izay huile essentielle zay indrindra amin'izao fotoana mbola hiadivan'ny Madagasikara amin'ny fiparihan'ny valanaretina Covid-19 zay ohatrany ahoana indray mety hoe ahafantara ny mpividy ny mponina eto amintsika moa zany hoe reto ny huile essentielle tena fiable dia reto ny tsy fiable sa hoe efa fiable daholo na tonga eny amin'ny tsena. Tena tsara be mihitsy zay fanontanianao zay hitantsika angamba fa eny an-dalana eny dia misy mivarotra flacon kely amin'ny tavoahangy kely huile essentielle zay eto zany teny ihany hoe ho an'ny rehetra zay mampiasa mitandrina ihany rehefa mividy satria tsy fantatrao reny aleo zany manantona ny pharmacie na rehefa toeram-pivarotana zay fitantsika misy produit cosmétique na huile essentielle reny azo antoka na koa zany amin'ireo exportateur zay efa fantatrao olo-patatra satria zavatra ho ampiasainao izy iny misaro-pady ihany zany dia mila mitandrina efa misy moa ny ezaka ho atao miaraka amin'ny ministère mba histructurena ny filière mba tsy ho zay rehetrarehetra mandeha zay tsy misy informel betsaka tsy mandohetra tsy ara-dalàna nefa dia hitantsika eny amin'ny toerana rehetrarehetra eny dia mila atsaraina kely zany zay araroto kely zany hoe misy ihany moa fiaraha-miasa efa ataonay amin'izao fotoana izao raha hitantsika angamba tamin'ny herintaona nisy ny conférence de presse nataon'ny groupement noho ny tapaka teo amin'ny ray volana sy tapany teo ny exportation bloqué ny fanjakana noho ny fampiasana bois de chauffe dia rehefa nandeha moa ny fifampiresahana tamin'ny fitondram-panjakana zay netana azavana tamin'ny zareo hoe ity huile essentielle ty ange ka tsy arak'izay atretinao zay hoe manimba fa ny fanohatra amin'izay ny zava-misy mampitombo kokoa ary ny fambolena satria zahay mba hahafahanay manana matière première dia tsy maintsy na ny exportateur manana ny plantation manokana na miara-miasa amin'ireo tatsaha na producteur na coopérative dia mampamboly dikan'izay zany mitombo kokoa indray ary zany ny hazo mitombo ny reforestation misy noho ny fampiasana huile essentielle dia rehefa nentana moa zany nisy ny fihaonana tamin'ny filoham-pirenena tamin'ny faran'ny taona tamin'ny 2019 dia resy lahatra ny fitondram-panjakana hoe tena tsara ho an'ny firenena satria dia sady i-créer emploi be dia be ahafahana manao politika na reforestation na reboisement ahafahana mampidibola avy any ivelany betsaka ihany koa dia nanapaka zareo teo hoe ho ataontsika stratégique ny filière huile essentielle na loha-menaka zany hoe rehefa stratégique amin'izay dia misy ny mesure manokana iarahana amin'ny ministère dia nisy politika stratégique zany napetraka niaraka tamin'ny fitondram-panjakana hatraty amin'ny ministère ka hatrany amin'ny filoham-pirenena ahafahana mametraka tanjona hoe ao anatin'ny 10 taona manaraka izao dia nametraka tanjona zay hoe hampiakatra ny
production na huile essentielle à Madagascar satria raha meko chiffre tsotra ianao hoe ny chiffre mondial ny huile essentielle amin'izao dia 27 milliards manodidina 27 milliards de dollars. Madagascar nefa le niteneniko teo manodidina 100 millions de dollars zany hoe tena madinika dia madinika tsika nefa ny potentiel à Madagascar dia ngeza amin'ireto produit plante aromatique sy plante endémique misy eto Madagascar izay mihoatra ny 12 000 espèces. Dia rehefa reo rehetra zany natambatra dia hita hoe tokony toanana manokana ny filière huile essentielle dia nentina moa nisy ny fiarah-miasa natao napetraka ny politique nationale dia amin'izao zany zay nametraka tany ao anatin'ny 10 taona anenjika ny chiffre io moa ny indicateur azo refesina dia hoe anenjika ny chiffre d'affaires 1 milliard de dollars d'ici 2030. Zany zavatra nefa tsy tenenina fotsiny hoe nofinofy fa 1 milliard de dollars fa kosany mba hatratrarina zany dia misy ny indicateur marobe, misy ny ezaka tsy maintsy atao. Anisan'ny voalohany amin'izany ny fanatsarana momba ny loi sy ny réglementation mifehy ny huile essentielle zay amin'izao fotoana izao mbola tsy tena mazava tsara, tsy mipetrapetraka tsara. Faharoa ihany koa ny olana amin'ilay resaka bois de chauffe teo hoe eto amintsika amin'izao izay itovizan'ny sehatrasa rehetra angambizay na ny secteur rehetra dia hoe ny olana amin'ny resaka énergie dia raha mila vahana zany zay satria ianao raha hitanika huile essentielle mila énergie betsaka moa ny eo ny ampiasaintsika amin'izao aloha dia ny hazo ny bois de chauffe zany. Eo ihany koa nefa nefa manomboka misy ny huile vidange ampiasain'ny sasany, misy koa ny proposition amin'ny hoe briquette sy ny hafa rehetra saingy ao anatina fikarohana tanteraka zay amin'izao hoe ahafahana mijery substitution an'ilay bois de chauffe kanefany rehefa tena nodinihana dia hita ihany koa hoe tsy afa misaraka tsy afaka miala amin'ny bois ihany koa nefitsika. Dia ny fanarahana indray zany proposition va ty aminay hoe andao indray ary atao zay isin'ny autonomie énergétique ho ato amin'ny filière huile essentielle ary azo hitarina ny amin'ny sehatra hafa asa zay mampiasa azo ihany koa zany. Dia izay indray zany anisan'ny karazana hoe fikarohana ray izay ataonay ihany koa ao anatiny. Ary ny farany moa zany tsy adona dia ny resaka marché. Ahoana moa ny enenjehanao 1 milliard de dollars menga amin'ny 100 raha tsy misy vonona efa ndray zany. Dia eo ihany koa fiarah-miasa ministera zany hoe anangana structure anankiray ahafahana mitady tsenam-barotra ho an'ny huile essentielle. Raha tiana ho tratra zany raha fehezokely raha tiana ho tratra ny 1 milliard de dollars dia voalohany mila amboarina ny lalàna sy ny réglementation misy eto Madagasikara, mila jerena ny olan'ny énergie, mila ihany koa omena io moa ilay nresahanay hoe jerentsika ny innovation technologique sy ny resaka fampitomboana ny tany ahafahana mamboly. Hitantsika ny olana mifanana tany eto Madagasikara dia io olana mifanana tany io zany mila vahan'ny fanjakana satria limité ihany zay tsy mora ny vidina tany. Raha andeha amboly anao huile essentielle extension ngeza be ianao tany 100 hectares 1000 hectares dia efa vola be zay mivoaka zay nefa tsy maintsy mandoa andreto toetra be dia be ny tenenina teo reto dia manantena ny fiarah-miasa moa zay efa nampanantena moa fanjakana hoe misy ny politika mazava ametrahana ataoko hoe ny teny frantsay zone d'émergence agricole. Dia ho atao ihany koa zay rehefa voavazany ny olona ny fananantany, rehefa voavahany ny olona ny lalàna sy ny réglementation, rehefa voavahany ny olona ny énergie dia eo ihany koa le resaka tsenam-barotra voavazay. Dia zay resy lahatra tanteraka fa ho tratrantsika le ao anatin'ny 2030 zay tanjona 1 milliard de dollars izay. Ary misy ihany ny indicateur zay napetraka isa-taona satria dia mampandroso ny faritra rehetra ampatsivina fa ny huile essentielle dia misy ka hatrany amin'ny farany atsimo nosy ka hatrany amin'ny farany avaratra ny atsinanana ny andrefana. Dia arak'izay teneniko zao hoe ny tatsaha afaka mivelona ao anatiny isy filière be dia be mety ho créé amin'ny resaka énergie bois énergie eritreretina io. Dia misy mananteny zay fa afaka atao zay moa ny sloganay hoe les huiles essentielles piliers de l'économie verte à Madagascar. Zay ny tanjona ny groupement. Azanaiko fa feno avokoa izay fanazavana mikasika ny huile essentielle na ny loha menak'izay eo amin'ity androany ity. Ankehitrana feno ianao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarina journal de l'économie ary ankehitrana ihany koa ianareo mpanaraka ny hatrany nanaraka ny fandarina hatramin'ny farany mandrapita faritoa.